Kashua yetu anakea ni pamtakuna demanta Yaraka andinga andi varavara na massa na ikisi famantara na Israel famantara na fanfuna deman numfua kanaka ansi ifam kapuna deman numshukata ansi desira ya alis numa fanfusi awa na sinzai sinzai fanfuna moa araki fantasia sika uma voluan ulana anio mitratoa ny fitranovenaandriamanitra itisika manambara fa fianakaviana iray ola raika aminy isika ka andray ny fahasoavana mahazanak'andriamanitra eno ny tenin'andriamanitra isika zay fantatrasika fa manambara araky ny fantatrasika amin'ny vakiteny zay orenaisika amin'ny tenin'andriamanitra ho andreo efa nanao mianakalaza ny eokaristia dia naheno sara hoy jesosa miaino ary israely miaso asika ary andriamanitra amin'izao miombina aminysika mibazina an'izay famindrapony izay sika voalohany amin'ny alalan'izay tenin'andriamanitra izay amin'ny alalan'ny fisaonan'ny sakramenta masy amin'ny alalan'ny indrindraindrindra amin'ny fandraisantsika ny sakramenta ny fanondrapony amin'ny alalan'ny vavaka isan-karazany iarahantsika manao amin'ny alalan'ireo fampianarana hodiniantsika amin'ny alalan'ny resaka fanaovantsika namasika ampibaribary amin'izay fanondrapon'andriamanitra eny ny tenin'andriamanitra manasasika tamin'ny atsika bokyny jeremia ampaminany izao ny teny tonga tamin'ny jeremia avy amin'ny tompo manao hoe mitsangana eo ambaravaran'ny tenimpolon'ny tompo fa eno tori izao teny izao aza matoky ny tenilaynanyzareo manao hoe idio tempolo tompo raha hitsinareo nyfetranareo amanasinareo raha tsaraina araka ny marina ny anteriona taminava raha tsyatahorinareo nyvai nyfambony nyfitolate ary mangasaka marina amin'ny fitanytianareo na manompo ny andriamanitra ampidigoza anareo iamponenoko amin'nyity toerana ity anareo dia amin'nyity tany efa nomeko ny razanareo hatry ny lela fa ho mandrasao izany ary teny barbarnydiany vaoa fatanatinaora amin'ny lalanynay zanaka ao amin'ny fanahimba mifa afaka ao anatinyfitanyvononana ity amin'ny eglizinao ity satria mifiditra nyfampianarany ao andray anjara famadinana iantany fiavaba ary mieno teninao
Maingani, Sinvere and Zaram Fanri, and Lai Jerusalem and Edan. Amnelal and Christi to Puna. The Arisika Yerushu, Mitra Amni Lalan Tut. Dan lalu hidra untuk isi kepa hidra amun lalan tu lalan bovau lalan kia arti zenti na jemantam ni banzeli urine si kampian uniti ka itau pasual wasi katuane itau na masun famdra puti anza kau mpusi kaze famdra puizai kau zarai si ka amre mandi na si ka Fajira mua wasika butukan, natau zara sekamja mantasai, manung kayong komite sesiya, are mantas. Wasika kira dalam luar.